Be dia be moa izany nareo no te hiaraka hitafatafa mikasika ny zava-nitranga tany Ikongo. Dia ho an'izay tsy dia nahafantatra loatra ny fandehany dia nisy jiolahy anankiefatra nandeha, inona moa izany, nangalatra le zaza, inona moa filazan'zareo an'le filazanareo amin'izao fotoana izao le zaza sôva albinos a, nisaika nangalatra an'le zaza albinos zany. De fantatrareo moa zany fa alain-zareo ny masony. Mbola hazavaiko hoe ahoana ny atao, inona le izy zany rehefa avy eo e. De inona moa zany, niaro ny ray aman-dreny, niaro an'le zaza, de nivonoany reto jiolahy anankiefatra reto. De rehefa vonoany reto jiolahy anankiefatra reto ny isa moa ny ray aman-drenin'le zaza, de voasambotry ny zandary any zany le jiolahy a, de nampidirina am-ponja mandrapaha. De tezitra nefa ny havan'le, inona moa zany, le ray aman-dreny maty, de tezitra koa ny fokonolona, de andeha hangataka any amin'ny zandary hoe avoay ireo, inona moa zany, ireo jiolahy anankiefatra ireo a, atao fitsaram-bahoaka. Fantatrareo ny fitsaram-bahoaka fa hoe lapidena, vonoana zany, vonoan'ny vahoaka zany. De amin'ny lafiny iray de normal ihany ny gendarme raha tsy hanome, satria inona moa zany, tsisy justice populaire zany am'izao 2022 zao zany. Tsy azo atao ny hoe zay manao heloka na manao zavatra tsy manjary na mangalatra maninona de réglen'ny, inona moa zany, ny vahoaka, fa tokony justice, raha misy ny justice, raha mbola misy ny lalàna, raha mbola tana an-tanalàna zany a, de anjaran'ny fitondram-panjakana no manao ny manasazy le olona nanao an'le izy. De ny vahoaka moa zany efa romotra be a, de raikitra ny fandonana amin'ny zandary miaro an'le jiolahy a, de raikitra le fandonana, de voatery tsy maintsy nampiasa ny, ino moa zany, ny basy zany ny gendarme, tifitra zany ny gendarme, tifitra ny gendarme. De amy lafiny ray zany arovana le dahalo a, de lafiny faharoa koa da niaro ny tena, satria mety nitifitra indray mandeha na indroa de vo mainka ny romotra le olona, satria nisy olona maty tamin'ny fitifirana, de ny voatery niaro ny tenany a, de lasa bain de sang le izy. Nisy olona tsy haiko 11 ny maty any amin'ny amampolo maro no naratra tam'le affaire. De ny, inona moa zany, ny korontana zany namainy tao amy tanàna, de nitsoka tsy hay ny, ino moa zany, ny dahalo tsy ny zandary tsy fantatro na nitsoka tafatsoka na tsy na nitsoka, fa ny ino moa zany, ny mpitsara, ny procureur, tsy haiko izy daholo, fampanoavana rehetrarehetra atao zany a, ny, ino moa zany, ny membre ny justice nampitsoka aina, satria namay be ny affaire zay zany. Ny le fandeha le tantara de ny fanenoen'ny hevitry ny olona ihany hoe ozy ny olona hoe maninona zany a hatram'izao tsy fantatra mihitsy hoe inona ny antony angalaran-drareo le maso, ary iza no maniraka amin'ny zavatra io. Zay zany le manome lagy ny olona zany hoe misy fangalarana masona zaza sôva foana, Vanira moa anarana izy iny, misy fangalarana maso foana, de tsy hay ny tohin'le izy. Fa ny zavatra mazava de zao: matoa ny andian-dahalo, andian'ny jiolahy mandeha mirisika anie ny le hoe mangalatra ny maso zany a, de voalohany hamono olona, faharoa manaraka an'izay, raha tratra ny olona de tsy maintsy vonoan'ny olona koa. Matoa ianao andeha hamono tena no an'le izy a, de tena zavatra lehibe zany io, vola be zany no karama ao anatin'le izy. Ka raha vola be karama anatin'le izy io a, iza le maniraka zay ray? Faharoa manaraka an'izany, le mangalatra taolana isa taona, isan'andro, isaky firy volana misy foana mangalatra taolana, de tratra, de doran'ny olona, de mangatsy makarova, de oalaoala, de vita eo. Tsy fantatra mihitsy hoe iza maniraka mangalatra an'le taolana, mandeha makaiza le taolana. De zavatra be dia be ohatry zany zany no mitranga, de ny vahoaka zany leo amy lafiny ray. De avy eo a misy, inona moa zany, ny olona sasany any am-pigadrana. De tsy hay na inona de nivoaka, tsy hay na permission na inona de mamono olona, de fa iarahan'ny rehetra mahafantatra moa zany fa ze olona namono olona na nangalatra de mivoakavoaka ho azy, tsy hita hoe ahoana, de efa tsy matoky intsony zany ny olona. Matoa ny olona mitaky hoe aleo reglenay de efa tsy matoky ny olona. De amiko maninona ny tsy regler le resaka hoe fitsaram-bahoaka, satria tsy azo atao ilay fitsaram-bahoaka na ahoana na ahoana. De maninona tsy vitan'ny fanjakana manazava amin'ny olona hoe niniana ataonareo a, tsy azo atao zany manao fitsaram-bahoaka zany, misy ny lalàna. Fa matoa tsy voasava ny fa voasava voazava ny fanjakana amin'ny olona zavatra any de satria betsaka loatra ny zavatra tsy ara-drariny hitan'ny olona. Tsy maharesy lahatra ny olona ntsony zany ny fanjakana amin'ny resaka inona moa zany hoe aza manao fitsaram-bahoaka. De ny zavatra mitranga sisa de voatery le gendarme kely ary amin'ny toby kely ary no miaro tena, de voatery mitifitra ny farany, satria tellement tsisy vahaolana mihitsy am'le fitsaram-bahoaka, tsisy vahaolana. De nisy zavatra nresahany Christian le avy any Diego iny hoe ohatra iny ny vahaolana tamin'izy ony de tokony hoe au lieu de tifitra an'le vahoaka zany ny gendarme, tokony nomeny ny gendarme an'le vahoaka tany le jiolahy rehefa tsy inona moa zany, rehefa tsy hita zay vahaolana. De amiko zany tsy vahaolana koa ny fanomezana azy. Vao navoaka teo nge zany le jiolahy a, de sûr fa vonoan'ny olona, nataon'ny olona tsy haiko roifoza, tsy hay na inona moa zany, tsy te hieritreritra an'le habibiana mitranga am'le zavatra reo fa de maty teo zany le zalahy reo. De fa ny amiko a, ny vahaolana de tsisy ny vahaolana satria efa pourri, efa lo tanteraka le firenena amin'ny inona moa zany, kolikoly, amin'ny tsy fisian'ny lalàna, amin'ny inona moa zany, misy tsy maty manota, misy manao zavatra heloka goavana afakafaka fatany rehetrarehetra zany. Antretra zany a, tsisy vahaolana tsony. Vahaolana de idina any Madagasikara io, de sampa de diovina aloha, de diovina rehefa avy eo a, rehefa madio tsara io, asiana rafitra ara-dalàna, de zay vao averina. Fa raha am'izao situation misy a Madagasikara zao a, tsisy zavatra manjary tsony, lo tanteraka, lo tanteraka. Mbola misy mitena ah tany-dalàna ty zao zao zao, le zareo le mpitondra sy le ina moa zany, manam-pahefana mihitsy miteny hoe tany-dalàna, nefa ao mihitsy ny tena lo tanteraka. Ina moa zany, be de be ny tsy maty manota ao ambony. Raha mangalatra dokotra aloha de sûr fa migadra aloha, sûr anao fa ina moa zany, mety ataonao tsafitsaram-bahoaka koa anao raha ohatra ka any na mangalatra dokotra, sûr anao fa ary feno ny Tsiafahy, feno ny Antanimora amina zavatra tsisy dikany. Fa ny ino moa zany, ny mangalatra volamena de tsy hay mitony hoe ahoana ny tohiny nangalatra volamena, tsy hay. Misy nangalatra tare de oa, de misy mangalatra tsy haiko volany CNaPS, de oa, tsy hay tsony. Misy ministra mahavita tranona firy miliara, firy miliara, de oa, tsisy tohiny zany hoe tsisy mihitsy nina moa zany a ny rariny sy hitsiny a, tsisy tsony justice Madagasikara. Mba tonga ny olona tsy tana tsony azo fanjakana natao nge manao campagne hoe mandresy lahatra vahoaka hoe raha misy zavatra tsy tokony miditra mihitsy fitsaram-bahoaka, fa misy ny lalàna, misy ny zandara, misy ny miaramila. Fa matoa tsy resy lahatra reo ny olona am'zany zavatra zany, de efa tsisy zavatra azo atao tsony. Trop loatra le zavatra tsy rariny, trop loatra le ina moa zany, laxisme, trop loatra le ina moa zany, le gaboraraka am'le fanjakana, de zay mahatonga le izy. Ka raha nomena ny vahoaka ary reo olo reo, de ahoana ny ina moa zany conséquence n'zay? De amy manaraka de tonga koa zay misy dahalo any, misy olo ambon'olona any, de angata koa ny olona ty koa réglenay, de ty koa réglenay, de tsy haintsona anazavana am'le olona, satria tari ara ina moa zany, nomena ny ina moa zany ny olona jolay a, de maninona aty aminay aty tsy omena? De tsy sanaiky tsony mihitsy ny olona raha mena iny, tsy vahaolana zay ray. Fa no manaraka an'zany a, vo mainka miditra koa le fitsaram-bahoaka, satria toerana rehetrarehetra iny angataka daholo hoe réglenay daholo zavatra mandalo. Fa ny vahaolana de tena ina moa zany, fanasorana tanteraka ny rafitra sy ny fitondrana sy ny rehetrarehetra, sona vaovao mihitsy a. Le olona rehefa le ina moa zany, le mpanao kolikoly tsy manjary, tsy mafehy, tsy ny gaboraraka rehetrarehetra, matony iny fa ny fitondram-panjakana tsy mafehy le gaboraraka sy le tsy rariny, satria ao mihitsy ny fototry le izy, ao le fototry le izy, satria izy moa manam-bola, manakarama ny olona ina moa zany, mitondra volamena amy rehetrarehetra, tsy amy fitondram-panjakana ihany. Iza moa manambola manome basy ny dahalo sy hividy le n'inona moa zany ny omby ny dahalo ao amin'ny fitondram-panjakana ihany? Iza moa no afaka manakarama ny mpangalatra taona sy ao amin'ny fitondram-panjakana daholo daholo zany raha rehetra zany? Ka raha vahaolana dia tsisy afa-tsy hoe araka ny teneniko iny hoe roasina daholo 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 dia manangana zavatra vaovao propre. Olona vaovao mihitsy apetraka eo, olona vonona, propre, inona hoe tia tanindrazana, tsy vonona ny hangalatra, ny hangalatra, ny hangalatra ohatr'izany. Olona ohatranay itony hein no apetraka eo. Dia mazava tsara ny zavatra mitranga. Ary raha ohatra misy miteny hoe ah rehefa tonga eo dia zao zao zao, ka zay toe-tsaina izay an. Raha mbola entina amin'izay toe-tsaina izay hoe ohatr'izany foana ny vavanareo dia rehefa tonga eo dia samy manao daholo any. Zay zao tsy samy manao daholo, samy tsy manao daholo zany ihany. Satria zay zao efa nitezaina amina firenena Suisse zany an, tsisy kolokolo aty, na mpiara-miasa aminao ara, raha anao hangalatra ao am-piasana dia mpiara-miasa aminao mihitsy ny hitory anao, mpiara-miasa anao mihitsy ny handroaka anao an. Ny olona isaky ny lalàna, tsisy hoe an an, tsisy ihany hoe tagraro kely ty câble ty, fa ny olona n'importe qui. Ah, aty Suisse tsisy manaiky ny angalaranao, tsisy manaiky anaovanao zavatra tsy manjary, na ny quartier, na ny tôbila, inona moa zany parking ara, ny olona mitory anao, zany ny aty. Raha ianao hanipy fako, ny olona mitory anao, ny olona miteny anao hoe tsy mety zao. Ah, ka ny olona ohatranay zao niaina anatin'ny 10 taona, am-polo taona maro taty amin'ny ny toerana, Izay tsisy kolokolo ary efa formaté ny lohanay hoe tsisy ilana an'izany intsony, tsisy ilana an'izany fa ireo olona ireo efa pourri, efa lo, efa lo, efa de génération génération ireo a, tsy afaka ny hieritreritra intsony ireo hoe tsy hoe possible anie zany justice zany, hoe possible anie zavatra tsy mangalatra zany, possible anie zany hoe atao izay hampanjara an'le firenena, efa manjara ny firenena dia samy mahazo ny anjarany daholo ny rehetra rehetra. A! Fa tsy hoe omenao ny japonais ny n'inona moa ny fangalarana n'inona moa zany ny fanjonoana. Mahazo vola ianao de raofin'ny japonais daholo amina tonne amina tonne amina tonne amina tonne de rehefa mahantra le firenena de inona le vola kely nahazo villa nahazo villa kely tsy nahazo ny nandefa ny zanako any andafy de zay le mahafinaritra amin'ny havendranana. Amin'ny havendranana. Hoe aa omena autorisation ny Ambatovy hitrandraka ny cobalt rehetrarehetra io. De miditra actionnaire ao de zay, zay zay ny ataon'ny filoha taloha. De avy eo omena ny olona koa ny any port Tamatave, hein, de miditra actionnaire ao de zay. Ka ireny olona ireny efa tsy possible tsony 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 mihitsy, tsy possible tsony mihitsy. Ovaina na za zao na olona mitovy amiko zao hoe mbola possible zany, mbola possible, mbola possible ny olona marina sy tia tanindrazana. Misy zany, misy zany fa le havendranan'ny vahoaka. Ny havendrana vahoaka hifidy an'ireo foana, ireo foana. Ein, misy olona efa antitra ao amin'ny fangalarana sy ny kolokolo amin'ny anao, dia mbola ireo foana fidina. Ka raha hoe hitady vahaolana amin'ny injustice à Madagascar, hitady vahaolana amin'ny inona moa zany, zavatra tsy manjary vono'olona isan'andro isan'andro zao a, dia tsy hahita mihitsy nareo. Tsy hahita mihitsy hoe alefa ary tompo-andam-panjakana hoe miara-mondroka izay sao sao, miaraka amin'ny délégation dia sao sao sao, nidina tany gendarme, tsisy tsy zany intsony. Fa amin'ny fototra, ka raha tsy hongota anatin'ny fototra mihitsy ireo zavatra tsy manjary rehetra Madagascar ireo, tsisy zavatra andeha, dia aleo mitsoaka. Izay mahita lalana dia mandehana lakana, mitsoaka miala an'i Madagascar fa tsisy raha manjary intsony ao Madagascar ao. Tsisy zavatra manjary intsony ao ary mbola mi-insiste hifidy an'ireo olona efa tsy mampanjary ao Madagascar ireo. Izay lo tanteraka. Mampatahotra anie izany vono olona, vono olona isan'andro Madagascar izany. Efa tena tsy. Satria raha mamono olona fantatry zareo fa tafavoaka izy rehefa avy eo. Fantatry zareo fa tsisy gadra mandra-pahafaty izany. Tafavoaka foana io ary misy maniraka koa ilay izy hoe regleo ry, regleo ry. Dia zay, zay ny hevitro mikasika an'io. Hoa misy mitady heva, inona moa izany vahaolana hoe aa tokony nomena anazy to, tsy vahaolana izany. Tsisy vahaolana afa-tsy fanongotana ny retraretra. Fananganana rafitra vaovao mihitsy. Zay.